Mpanakanto Paris moa dia nampiatsiahy ny zava-nisy izay niainany tany aloha tany fony izy vao nanomboka niditra tao anatin'ny label Team Record. Betsaka moa ny zavatra izay nampitsiahiviny, anisan'izany ny filazany ny hoe ity label Team Record ity hoy izy dia départ tamin'ny tsy misy ary nanomboka tamin'ny tsy nisy, fa ny toe-tsaina no mahery ka nampiredareda ny fanantenana mba hanakatra ny nofinofy. Aoka hazava hoy mpanakanto Paris ho rem-poko ho rem-pirenena fa tsy nisy filoham-pirenena Andry Rajoelina nanampy an'ity label ity ary tsy nisy filoham-pirenena avy tany ambadika tany nanampy ity label ity fa niainga amin'ny tsy misy araka izay lazaiko hatrany hatrany hoy izy. Ianareo izay mitsaratsara ahy milaza ahy fa adala hoy mpanakanto Paris dia tsarovy fa tsy teo ianareo tamin'izahay nanomboka izy ity, tsy teo ianareo tamin'ity label ity izay niady mafy. Ireo zava-drehetra izay niainan'izy ireo tao anatin'io label io moa dia nampitsiahivin'ny mpanakanto rahalahiny Mobkan, satria ny lasa tsy fanadino ary ireny fotoan-tsarotra izay nilalovana ireny dia tsy tokony adinoina. Papa Davalt Record niteny taminakahy satria izaho no isan'ny artiste voalohany tato tamin'ny Team Record hoe. Antsika nanana label zandry. Départ à zéro nefa tamin'ny andro jiaby. Tsisy financement avy any ambadika, tsisy hoe tohana ara-bola avy amin'iza, tsisy hoe président Andry Rajoelina tonga teo nanome vola, na hoe président bureau fokontany tariky tonga teo nanome vola, na hoe la famille nareo jiaby jiaby ankamaroan'ny olona mi-juge ato nanome vola nanampy an'i Team Record. Fa départ tamin'ity tato. Zay aloha voalohany. Départ tamin'ity tato. Herin-tsaina sy herim-po ary finiavana, fanantenana. Zany no mi-baser tamin'ny Team Record, zany nampitsangana ny Team Record. Azo mety hiteny nareo hoe anah draba, anah karaha zao, anah hoa foana, vola anah karaha zao karaha zao. Hum. Ok. Satria aminareo vola tena plus important aminareo izany. Marina fa ilaina ny vola. Nefa ny vola io raha ohatra ka asa io foncenareo mafy apetrako aminareo tsiraikiraiky izany. Raha manana asa nareo tadidio fa vola io karaha fako. Io koa embenana trop io tsy avy aminao zany. Ataovy anatin'ny saina zany. Projet, zay projet zay no ezahana hamafisina ary zany mbola mahatonga anakahy eto hatramin'izao. Tadidio fa tsy olona raiky foana no tia mi-record, tsy hoe izaho raiky na hoe tsy hoe tsy haiko iza raiky fa maro be aho. 30 isan'ny olona tao f'efa maro ny niala, tsy haiko na firy ny niala. Satria inona no mahatonga anazy niala? Satria ny ankamaroan'ny olona tonga tato dia mitady laza fa tsy tia lamoziky. Izay aloha voalohany. Mitady laza fa tsy tia lamoziky. Izy koa tena tia lamoziky marina anao, izy koa tena tia lamoziky marina anareo, anareo le olona niala reny, le manaratsiratsy amizay ambadika any fa hoe tsisy raha manjary ao, anareo tokony mba nandinika place-ko tsainga aloha. Tokony mba nidinihinareo place-ko aloha. Satria manino? Satria anareo jiaby jiaby reo tsisy talohako tato. Ataovy anatin'ny jerinareo tsara zany. Anareo manaratsy jiaby jiaby ambadika any reo tsisy talohako tato. Ary vola nampalaza anareo karaha io mbola volako herim-poko. Asako, hatsembohanako. Satria fa noteneniko tam-piandohana tao hoe tsisy olona nanampy, tsisy olona nanohana fa vola niasa tao no noentina nanatsarana, nanefana hofan-trano, nanaovana clip. Marina fa hoe clip teneninareo satria maro nareo miteny hoe aa clip nareo tsy zarizary, zao ndry karaha zao, hitanay jiaby anie izy ireny e. Fa zay misafidy ny mangina satria maninona? Ny marina marina foana. Anareo mboko niteny jiaby teo hoe aa anareo karaha zao, anao karaha zao, même ata bisikileta tsy anananao karaha zao, et alors? Fiainako ty tompoko ô, fa tsy fiainanareo. Aoka mba samby hiaina ny fiainany. Safidiko izay. Satria maninona za nisafidy an'izay? Satria maro be artiste aminay ao. Za nisafidy raha ohatra ka mijoro tsara ty team record ty, mety ho maivana kokoa raha ohatra ka samy malaza jiaby reo zandry kely afara ao reo no. Miraha aminay anie mandray vola, iza moa miteny fa tsy mandray vola aminay? Iza miteny fa mikarama vary masaka aminay ao? Iza miteny an'izany? Iza miteny an'izany fa mikarama vary masaka aminay ao? Hoe aa anareo vary fotsiny amenanareo fa tsisy vola. Tsy marina izany. Mitsangàna izy koa nareo masaika miteny an'izany na ia na ia na ia. Mitsangàna eo. Hoe aa tsy namena vola nareo fa karama vary masaka dia tena vary masaka amin'ny ankitiny no hohaninareo tao. Mitsangàna eo. Fa tsy mba nodinihinareo mihitsy izany hoe misy olona anie afara ao e. Kara ny nataoko tamin'izany indrindra izao. Tonga dia efa tononiko eto net zany ry anaranao e, za tsy mavozo. Satria marina marina anakay foana. Kara ny nataoko taminà zandry. Raha misy olona tokony hiala tamin'ny team record tato za voalohany. Raha misy zavatra tsy normal tato za voalohany. Fa noho n'ino? Manque de communication lah zandry. Anah tsy mifampiresaka amin'ny olona tokony mitaiza anah. Misy raha tsy nilamina taminakay tato niresaka tamindreo za satria za maninona? Satria foko madio, za tsy mahay mitana lolompo amin'olona ary za franchement, franchi za rehefa miresaka mahitsy, tsy mivilivily. Tsisy olona atahorana, tsy resaka fatahorana ao apodiko foana, tsy resaka fatahorana fa resaka fanajana. Zay no mi-basé anatin'ny ary mifanaja jiaby anatin'ny rafitra anatin'ny team record jiaby jiaby. Tsisy hoe Rayan tompotompoina na Rayan atao karaha zao, tsisy an'izany fa fifanajana no mipetraka eto. Anareo mampiditra resaka foana hoe aa Papa Davalta record mikatramo anareo. Raha apetrako aminareo place basy. Anareo mitaiza olona 30 mahery, tsisy olona mpiantoka, tsisy olona manampy, vitanareo? Aza moramoraina lesy e. Aza moramoraina fa tsy hoe aa ary nareo karaha zao karaha zao karaha zao. Aza moramoraina ny fiainana fa raha apetraka aminao ny place-ny mety tsy ho zakanao foana koa. Ary marary maheno anareo miteny zavatra marobe eo amin'ny anatin'ny sainanareo any satria ohatrany hoe anatin'ny sainanareo ndreo marina. Marary anie izy io. Mety hoe tsy mipetraka amin'ny place-ny ianareo fa marary izy io. Ankamaroanareo tonga tao, laza ny tadiavinareo fa tsy lamoziky. Tia laza nareo satria hoe aa amizay kara zo. Maro be olona miteny hoe manana mama sosy dimy tsy haiko manino kara zo. Anareo jiaby teneniko eto, anareo jiaby ze miteny ndraiky ze nanaovako mama sosy jiaby hoe za manano mama sosy midira anatin'ny coms aty ato na publio mihitsy koa fa hoe anao mama sosiko. Midiry anatin'ny raha ty ato dia za miteny hoe anah marina mama sôsy fa za ty tompoko mbola tsy ary nanano mama sôsy zany na ta indraiky tsy anatin'ny sainako mihitsiny zany fa safidiko ny anakahy noho ny fitiavako an'ireo zandry marobe afara reo karaha nataoko nitia an'iny zandry iny foana koa hoe miasa zay mba hampandeha an'ity projet ty tsy haiko na fahadisoanako zany na hoe fahadisoana an'iza tsisy fahadisoana zany tompoko Anareo no tsara. Anareo no mitsara fa hoe anareo diso, anareo marina, apetraka ny aminareo ny tena fahamarinana. Hoe zany ny zavatra nisy. Iniko tsy fafana ty video ty fa ambelako ato. Amizay afantarako, amizay anareo jiaby maheno hoe zany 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 ny tena marina. Tsisy resaka idiran'ny resaka hoe Daval Tarikor karaha zao, karaha zao karaha zao. Fa mba diniho foana aloha ny miteny. Alohanareo hanome tsiny ny hafa, mipetrara aloha amin'ny place-n'ny olona anankiray le omenareo tsiny. Dia rehefa tsapanareo fa zakanareo ny zavatra ataony na hoe vitanareo maivana aminareo dia omeo tsiny amin'izay izy. Fa raha mbola tsy zakanareo, mandiniha tsara. Aleo misaina zay vao miteny fa aza entim-po. Hitanao karaha ataoko io? Misaina aloha zay vao miteny. Tsy hoe rehefa hoe mangina olo jiaby de hoe ah mangina de resy. Anah karaha zao, anah sarimbavy, ny fanginana tompoko tsy midika faharesena fa ny fanginana dia midika fa hoe ny fananana foto-pisainananao manokana mihitsiny koa hoe fanetren-tenanao, fanajanao tenanao, indrindra fanajanao ny hafa. Zay ataovy anatin'ny saina. Zay le resaka tsy alavako fa. Apetrako aminareo foana hoe anareo mitsara hoe iza no diso, iza no marina. Eny moa ny resaka izay nataon'ny mpanakanto Paris ny andro omaly izay anisan'ny niteraka resabe sy nalaza tao anatin'ny tambanjotra Facebook. Ny ora vitsy taorian'ny nivoahany iny horonantsary iny moa dia nilaza tao anatin'ny pejiny ihany koa i mpanakanto Paris ny hoe ny fahanginana dia endrika ny fanajana fa ny fahanginana koa dia endrika ny fahabadoana. Ny fitenenana dia endrika ny faharesena Fa ny fitenenana koa dia endriky ny famaliana haiko olo karakory loatra za hoy mpanakanto. mpanakanto Parisy. Izaho tsy mahay manafina izay zavatra anaty saiko na handainga mba ampifaliana ny hafa non tsy izaho izany hoy Parisy. Tonga amin ilay fitenenana manao hoe ny marina rehetra tsy mba filaza haiko izany ka raha tsy filaza ny marina rehetra dia nisafidy aho hanaja ny foto-pisainako. Nilaza ihany koa ny mpanakanto Parisy ny hoe raha milaza zavatra tsy manintona anakay ianao dia tsy andaniako fotoanako akory fa avelako ho tapitry ary zaho angina tsy hamaly akory satria aiko raha mamaly aho dia mety handratra anao ny teny avoakako. Raha araraotinao ny fahatsorako tsy maninona raha izay ny fahasambaranao, avelako mino ianao hoe izaho draba mandra-pialako tsy ho hitan'ny masonao intsony na minitra iray aza. Aza miandry ahy hamaly anao satria izaho angina tsy mitovy ny tanjona hoy hafatra izay nambaran'ny mpanakanto Parisy tao anatin'ny pejiny taorian'ny ora nivohany iny horonantsary iny. Zay ihany koa no namarana ny video-ntsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo nahavita nihaino hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato misesisesy zay fa tsy hahalavenay ny resaka hametra-beloma izahay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ry tompoko lahy veloma tompoko vavy.